25 Marc Ravalomanana! Programme! Manifesto! Dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray ny tenako amin'izao andro talata izao manaraka an'ity fandaharana Akon'ny kandida laharana faha-25 ity. Voatsikaritsika angamba amin'izao efa lasa niova kely le hiran'i Bodo le programme Teo mantsy hoe programme ambony ny tanana, zao lasa hoe programme manifesto! Zany hoe ho antsika rehetra mandefa an'le challenge, le dada challenge aty an, de efa somary niova kely izy, zany hoe misy mise à jour tampotampoka teo, zany hoe tsika mila mahay manaraka an'iny toromarika iny foana ao an, satria tsika zao mampiakatra an'le vingt cinquième vitesse, sa tsy marina zany aa? Ho arahantsika zao dia zao ny sary ny kandida laharana faha-25 tany Alatsinainy Bakaro. Ndao ary. Fioo. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! Programa, manifesto, ambonin'ny tanana. Teboka roa midina an-dalana. Ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Ny zavatra ataontsika dia hoe maika dia maika dia maika hanangana firenena vanona. Ary raha hanangana firenena vanona isika, voalohany indrindra amin'izany, tsy maintsy amboarina aloha ny fisainana, amboarina ny toetra amam-panahy, ary indrindra indrindra amboarina Ny fiainana miaraka amin'ny mpiara-monina rehetra. Ny Malagasy aloha, Madagasikara aloha, zay vao ny hafa. Dia izay no anamboarantsika ny lalana. Manao lalana izany an, zavatra tsy manavia an'i Dada izany. Ity an, atao hoe manifesto. Ny atao hoe manifesto an, dia fanomezan-toky. Manome toky anareo vahoakan'i Latsinainy Bakaro aho, ianareo aty amin'ity faritra ity. Manome toky aho fa ny liste ny fanomezan-toky ato tanterahako avokoa. Voalohany amin'izany hoy aho aminareo teo hoe amboarina ny lalana, asiana ny fandriampahalemana, tsy maintsy miverina eto amin'ny tany sy firenena ity ny fandriampahalemana. Nahoana nahoana? Aza manahy intsony nareo fa hiova manomboka izao ny fiainanareo. Tsy hisy intsony ny tebiteby, tsy hisy intsony ny ahiahy, tsy hisy intsony ireny mpangalatra ny ombinareo any an-trano ireny. Mody an-trano daholo amin'izay ny zaza amam-behivavy matory amin'ny alina. Ah! Ireo mpitandro ny filaminana ireo, omena fitaovana tena arifomba, toy ny ireny drone ireny, tsy misy pilote ireny fa tonga dia arina daholo aiza misy an'ireny mpangalatra omby ireny. Omena an'ilay camera surveillance ireny. Ary ity no tena zavatra lehibe, asiana police de police. Mba hahafahana manara-maso ny asan'ny polisy. Misy polisy, dia mbola misy polisy eo ambonin'ny polisy. Ny fitsarana manao antso avo ary milaza vahoaka malagasy rehetra fa tsy maintsy apetraka eto ny fitsarana marina ary marina marina foana. Noho izany tsy misy intsony izany hoe fitsarana itongilana izany. Ka izay no havako hoe manana traikefa ary hampiasa fitaovana arifomba dada hametrahana an'izany hoe ady amin'ny tsy fandriampahalemana izany. Ireo zanakareo ireo zanako ireo. Ary hitanareo tsara fa tsy hoe resaka be fotsiny izany teneniko izany fa efa nisy izany an. Nividy tablier ho an'izy ireo aho mitovy daholo an, mba tsy hisy ambony sy ambany, tsy hisy manana sy tsy manana. Mitovy daholo. Name kit scolaire an'ireo tsika. Ao averiny dady reny fa aza matahotra nareo. Omeny dady reny. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Misy olona torakovitra mihitsy zao any maheno an'izany hoe misy polisy mipolisy zany hoe polisy dia misy polisy ambonin'ny polisy oh polisy ambonin'ny polisy eny e tsetsatsetsa tsy aritra iny a fa hitanareo tamin'ny sary teo angamba. Misy olona miankina ambony tafo mihitsy mihaino. Miankina ambony tafo ohatran'ny teny Ambohijatovo an, dia misy miankina ambony hazo mihitsy. Tsy hay hoe ahoana ny niakaran'ny zalahy teny fa ny fety mandeha jerevina misy olona anankitelo ery ambony hazo ery mijery sady miainga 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 miainga. Ah! Izao indray tsika dia hanaraka ny dian'ny laharana ny kandida laharana fahadimy amby 20 tany Ifanadiana. Ndao ary arahana ny sary. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby 20. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka roa dia midina an-dalana. Fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy Izaho tsy miala amin'i Dada Ianao tsy miala amin'i Dada Ny Malagasy no mandidy 7 novambra Marc Ravalomanana Mpanangana fa tsy mpandrava Tsy mpandrava Tsy nirodana mbola tsy Arahaba tonga soa Dada. Maro ny olana, izany ny atao hoe kamboty izahay Satria vao nilaozanao nankany andafy izay Andriamatoa Filoha dia simba ny lalanay. Tsy nianatra koa ny zanakay. Tsy nahazo kitapo izy ireo. Angalarin'olona ny taolan'ny razambenay aty. Mahatsiaro sahirana izay Dada ary efa saika ho kivy Ary efa hoe aa tsy misy intsony angamba ny fanjakana. Izahay fanadina dia tsy mba voavidim-bola. Tsy spectacle no nataonay mpikarakara teto. Tsisy t-shirt nozaraina. Kanefa dada ho porofonay eto fanadina fa olonao ny fanadina. Mahatsiaro zay hoy izy kamboty, tena marina zany. Tsy izy irery an, fa ny ben'ny tanàna rehetra sy ny vahoaka eto Madagasikara hatramin'ny chef fokontany. Satria nahoana? Tamin'ny niaraka tamin'i Dada, azo daholo izay nilaina, amboariny lalana dia azo. Nasiana tranona chef fokontany dia nahazo. Ity ny atao hoe manifesto, inona hoe? Manifesto, avereno. Ity ny paikadintsika, ity ny stratégie-ntsika. Ka ilaina vakiana tsara io dada io akovoany io ho amboarintsika indray ny lalana eto Madagasikara. Manaraka ny fandriampahalemana. Tena mampikaikaika ny vahoaka malagasy ny fandriampahalemana. Satria nahoana? Matory any an-tsaha ny olona. Lasa ny omby indray izao mahazo varam-patana. Ary tena hita mihitsy fa very ny fananan'ny olona. Dia izao ilay izy, ao amin'ilay hoe fandriampahalemana ary, averina ny fandriampahalemana eto Madagasikara manontolo. Aza matahotra nareo. Arovana ny olona sy ny fananany. Ary rehefa arovana ny olona sy ny fananany, fananan-taniny, izay tany anazy eo koa ampiana izy. Satria misy maka fotsiny indraindray. Misy manao bodongerina fotsiny indraindray. Arovana ny olona sy ny fananany ary ny taniny. Hohatsaraina ny fitsarana mba tena hitsara marina. Tsy maintsy ataontsika izay hanamboarana ny fitsarana io mba tsy hitongilana havia sy havanana fa tena mba hanaraka tsara Izany fahamarinana hijoro amin'ny fahamarinana. Vitan'i Dada izany fa aza matahotra nareo. Ady amin'ny tsy fahampian-tsakafo. Ao aorianako ao, ity vazaha lava be ity. Hitanareo izy io? Izy io an, nandeha tany Yemen, tany Syrie, tany Irak, tany Ki, tany amin'ny toerana rehetra izay nisy an'ireny ady ireny. Dia mahita an'ireo ilay mpitsoa-ponenana ireo izy. Dia nentiko naka aty hoe andao mba jerevo fa noana ny vahoaka malagasy. Atao zany ze hampihinanana sakafo ny vahoaka malagasy rehetra rehetra. Satria koa anisany mahatonga an'ilay tsy fandriampahalemana noana le olona. Marina zany e! Ary zay mahatonga miteny anareo hoe Tsy ananan'ny hafa ity stratégie-ntsika ity. Dada ihany manana an'ity hevitra ity. Ho ampiana amin'ny fomba rehetra ny olona rehetra mba hihinan-kanina daholo. Atao izay ampihinana azy hanina. Tsy maintsy ataontsika izay hanomezana fitaovana arifomba an'ireo mpitandro filaminana ireo, miaramila, polisy, gendarme. Ary ity no tena hafa kely, hanisy police de police tsika. Hain'i dada izany. Ahoana ny dikan'izany? Misy polisy amin'izao fotoana izao, fa asiantsika polisy indray ambonin'iny polisy iny, hanara-maso. Fanao izany any amin'ny tany mandroso. Ary hitanareo izao, ireo camera ireo, iry izao misy camera, atsy koa misy camera, asiantsika camera daholo iraka ny toerana misy an'ireny tena tsy mahay mipetraka ireny. Amin'izay fotoana izay ho hitantsika daholo, hampiasa fitaovana ary fomba. Apetraka daholo ny fitaovana rehetra mba hanara-maso ary ahitantsika ny olon-dratsy. Ho arovantsika toy ny andrak'Andriamaso ny fiandrianam-pirenena. Maika tena maika tena maika izay. Rehefa vita ny lalana, misy ny fandriampahalemana, hiroso an'ilay fampandrosoana izay tsika. Atao salama ny vahoaka malagasy. Ahoana? Etoantsika ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy. Asiana fitaovana ary fomba tsara manaraka ny teknolojia moderina ireny hopitaly ireny. Ireny CSB deux ireny ilay natsangantsika taloha. Fa mampalahelo mihitsy mahita an'ilay olona andeha hiteraka na misy zazakely na misy olona tsy salama. Atao izay hisian'ny fitaovana ahafahan'izy ireny mitsabo haingana. Hampiasa ilay tomobile mobile ireny tsika, ilay hopitaly mobile ireny. Karakaraintsika ireny. Indrindra aty aminareo saro-dalana aty. Ho ezahantsika koa hoy aho aminareo ny hamerenana indray ny rafi-pampianarana eto Madagasikara. Ho averintsika. Averina ny kit scolaire, mahazo kit scolaire daholo ny mpianatra rehetra. Omena blouse daholo ny ankizy. Amin'izay tsy miavaka intsony ny zanaky ny manana sy ny tsy manana fa mitovy daholo an-dakilasy. Azonareo? Fa zao, henoy tsara ry mpampianatra, ianareo no tena mamolavola sy mahatonga an'ireo mpianatra ireo ho lasa tena ho tafita. Dada ange matoa toy izao nisy mpampianatra nahay e! Azonareo zany? Dia ireo mpampianatra ireo zany tsy maintsy hofanina koa mba hanaraka ny toetr'andro ny fahalalany. Mahay nareo, manaiky fa mahay nareo, fa misy zavatra tokony ho hay koa, izay ny atao hoe update. Izany hoe tsy maintsy atao manaraka ny toetr'andro. Satria hampiasa fitaovana moderina tsika amin'ireo ankizy ireo. Tsy maintsy aoverina ny hasin'ny mpampianatra. Ny hampitomboana ny fidiram-bola ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Atao aza hisian'ny fidiram-bola ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Satria ny vola ihany no maha rangahy na maha ravehivavy. Marina izany e! Ny vola no maha rangahy. Fa izao, tandremo ilay vola amin'ity fifidianana ity, ilay aparitaky ny olona, iny tsy maha rangahy iny. Aa, iny mamadika tanindrazana iny fa aza, aza mandrairay an'iny a! Dada ihany. Apetraka ny fepetra rehetra Mba hampitomboantsika an'ireny ilay orinasa madinika sy salantsalany ireny mba hahafahan'ny olona rehetra miasa. Dia mitombo ho azy ny fidiram-bola. Ary manarakaraka izany, ho ampiakarin'i Dada ny sandam-bola malagasy. Dia ataontsika koa izay hisian'ny fanamorana ny fisamboram-bola any amin'ny banky. Satria ireo banky ireo matetika tsy matoky izy. Dia rehefa tsy matoky izy, mijaly ny olona misambola any aminy. Fa ataontsika izay ahazahoana izay faminamorana izay. Tsy maintsy ataontsika izay hisian'ny fifampatokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra. Tsy mahatoky ny mpitondra mihitsy ange ny vahoaka amin'izao fotoana izao e! Satria tsisy miaro izy. Azonareo any, tsisy, tsisy zavatra mandeha amin'izay izy. Fametrahana fanjakana tsara tantana, tan-dalàna, ady amin'ny kolikoly, fanomezana fahaleovantena ny tsirairay aby aty amin'ny faritra. Omena ny faritra amin'izay ny fahaleovantenany tanteraka, fidiana daholo ny chef fokontany, fidiana ny maire fa fidintsika ny maire ary fidintsika koa chef de région. Fa zao, mahaiza mifidy tsara nareo amin'izay. Dia amin'izay manana maha izy azy ny olona aty amin'ny faritra. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. Hita mihitsy hoe, hita hoe feno mihitsy, feno, feno ny kabarin'ny kandida laharana fahadimy amby roapolo tamin'iny video iny. Zay le tenenina foana hoe zarao, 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 zarao a, amin'izay ny olona sasany a mahita ihany koa. Eto a dia tena faly izahay satria nisy fiaraha-miasa tokoa tamintsika izahay ato sy nareo avy any satria ito sary ito raha omaly aho zao nitantara an'le le ambiance be tany Ambohitrolomahitsy Sadabe dia nareo a nandefa an'le sary raha tsy nisy sary taty aminay fa le izy a misy sary taty fa le sary avy any aminareo a tena ho alefanay satria mampihetsi-po le izy hoe avy any aminareo dia ho arahantsika ary zay zay ambiance tany Ambohitrolomahitsy zay neny ny tany a ndao ary. Ny podium neny, ngeza be wa neny e! Ataovy ambonimbony le tanana, ataontsika manonjy ty. Alefa dada, alefa dada, alefa dada, alefa le hira e! Alefa dada, alefa dada, alefa dada, alefa dada, alefa dada. Hitantsika amin'ireny sary ireny fa na tsy eo ary ny kandida laharana faha-25 dia tena vory tokoa ny olona satria neny izao iny nandeha nankary, ny député mandeha mankatsy ary dia rehefa tonga ireo dia tena ao foana ny olona, tonga foana ny olona fa tsy mba misy hoe aa tsy ao ny kandida dia zay tsy ho avy. Ohatran'izany koa ny amin'ny sabotsy ohatra zao eo Ambohijatovo, mety ho ao ny kandida mety tsy ao ny kandida satria ny fampielezan-kevitra tsy maintsy atao fa tsika eto Antananarivo ho tonga foana tsika, tsisy hoe tsy ao ny kandida dia tsy ho avy zahay rangaha fa tsika tonga foana. Aa dia ty zao misy sary anankiray avy any Atsimondrano Antanetikely, avy any aminareo ihany ity sary ity a, ho arahantsika zao dia zao. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Aza matahotra minoa fotsiny ihany. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Alefa dada, alefa dada. Miarahaba antsika eto Antanetikely e! Ny antoko Tiako Madagasikara, ny komity manohana an'i Marc Ravalomanana dia faly miarahaba antsika rehetra eto Antanetikely. Amin'izao fampielezan-kevitra izao, aza adino, Dada Marc Ravalomanana dia tsy mba mpandrava Fampanangana e! Fantatr'isika loatra fa teo amin'ny lafiny fandriampahalemana, fony izy nitondra an'ity Madagasikara ity dia tena nilamina ny tany, na ny fahalemana ny tany ary dia tena hoe nanana ny maha izy azy ny vahoaka, indrindra indrindra fa ny vahoaka tantsaha tompokolahy sy tompokovavy e! Dada Ravalomanana izany no nanamboatra lalana be dia be indrindra teto amin'ity Madagasikara ity. Nampifandray ny vahoaka Malagasy, nampifankatia sy nampihavana ny vahoaka Malagasy izany Dada Ravalomanana izany ary izany no atolotra antsika eto Antananarivo. Tadidio fa tsy adidinay irery fa adidintsika tsirairay avy no mampandresy an'ny filoha Marc Ravalomanana amin'ny fahafiton'ny volana novambra. Hohamafisiko kely ny tenin'ny namana teo, ny tsika dia azo lazaina hoe tanàna somary ambanivohitra. Izany filoha Marc Ravalomanana izany no nizara na nanome antsika an'izany hoe zezika sy masombolo antsika tantsaha. Maro ny famokarana afaka nataontsika natao tamin'izany fotoan'andro izany. Izy no nanome an'ny kit scolaire miaraka amin'ireny table an'ny mpianatra ireny miaraka amin'ny cantine scolaire tamin'izany fotoan'andro izany. Ary tsy nandoa vola tsika nampiditra an'ireo zanakitsika ireo tany amin'ny sekolim-panjakana tany amin'ny EPPF. Izany rehetra izany anefa no narafitra Ao anatin'iny ilay antsointsika hoe manifesto iny na ilay hoe fifanekena eo amin'i Marc Ravalomanana sy ny vahoaka amin'ity fifidianana ho avy ity. Ny azy efa azo lazaina fa maty paika ary efa nambarany tamin'ireo fitetezam-paritra izay nalehany fa ny mpamatsy vola antsika dia efa vonona hamatsy vola an'ireo tetikasa ireo aho. Ka matoky sy mino izay aho fa ianareo eto Antanetikely dia handrotsaka ny vato be indrindra ho an'ny filoha Marc Ravalomanana! Efa nambara fa zany daty zany dia mpanangana fa tsy mpandrava. Hanangana ny efa rava ary no ataony mba hananan'ny Malagasy fiainana tsaratsara kokoa. Fa zao ry vahoaka an'Atsimondrano, fidio dada ho dada ihany dada e! Ary ah! Maizina pototra mazava e, nandeha anie hoe jiro, ny jiro tsy tonga zany, telephone tapaka. Ah! Aza gaga raha hoe za vao kely no miteny e! Ah! Ah! Mety gaga nareo hoe zay no miteny aty an! Fa zao le izy zany, zay zany no mahita ny zavatra mahazo anay aty, teo aloha ihany koa dada zany nanampy an'ireo fianarana efa tao amin'ny fianarana Ambatomalaza tao, nanome akanjo nanome cahier, hatramin'izao tsy hisy tsony rangah! Dada ihany rangah dada ah! Misaotra anao a, misaotra anareo a, tety Atsimondrano a. Ao tsara ary tsika a! Hozy izy hoe hafa ihany dada hozy izy ka mihetsika tehaka dada e! Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Hitantsika amin'ireny vidéo teo ireny fa le olona samy manana ny fanentanany. Zao zany rehefa misy mahazo micro de misy zay rangahy alao hikozy a, alao mba hiteny zay tanora a, zay rangahy ohatran'izao baikely avy eo de ohatran'izany, ny sasany tonga de matahotra angamba zareo hoe tsy heno fa nefany hita ao anatin'le izy le fientanam-po sy le tena faharesen-dahatra miresaka momba ny kandida laharana faha-25. Ireny sary ireny avy any aminareo. Dia izao an, raisinay avokoa ny sary avy any aminareo. Fa izao fotsiny ifanarahantsika, re, satria rehefa tonga aty ilay sary dia mbola jerevanay aloha dia fantenina satria misy sary hita hoe tsy heno loatra ilay zavatra resahany, ilay sary ohatra hoe somary maizina loatra dia tsy alefa ireny. Fa le mba hitanareo hoe tena mazava sy milay e! Zany hoe rehefa maka sary tsika na ohatra hoe matetika mantsy hoe tsisy candidat fa misy ny tanora no mandeha manentana any amin'ireny manao porte à porte manao any de alaivo sary rehefa hitanareo hoe misy zavatra hoe misongadina hitanareo hoe miavaka kely de alefaso aty fa satria zay ny antom-pisian'ity fandaharana akon'ny candidat laharana faha-25 ity fa ezao foana mba ho tsara ilay sary de mba alefanay. Ya, izao tsika hanaraka, hitanareo sary mahatsikaiky kely no mahafinaritra kely no mampihetsi-po satria ny kandida rehefa mandeha mandeha mitety faritra ohatran'ireny dia matetika misy misy cadeau omen'ilay mpitsena Le komity le mandray anazy zany a de eto zareo nanao ohatry ny nanolotra hira ho an'ny kandida laharana faha-25 de hitanareo amin'ny sary rehefa avy eo a fa tena megaphone ny ampiasain zareo de misy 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 matos mihitsy ao, misy gitara elektrika, misy batterie amina fiara kely, za hitanareo hoe hoe tena atao daholo zany tsy mila mitady zavatra be dia be akory a de efa mahavitana zavatra tena Mahafatifaty. Andao anie ho arahantsika ny sary dia nareo ary mety ho gaga hoe ity zany ohatry ny hoe ohatry ny hoe spectacle privé natolotra ho an'ny kandida laharana faha-25 fa zany hoe maro ny olona nanatrika an'ilay izy. Andao anie jerevantsika e. Hitantsika amin'ireny sary ireny an, fa tsy mila zavatra be dia be dia hoe vao mahavita zavatra tsara fa na zavatra kely hitantsika amin'ireny sary ireny ary dia ahavitana an'ireny. Ireny ilay ampisehoana hoe tsika tena tsy mila tsy mila manao spectacle tsika fa tsika manao spectacle. Ao hitantsika amin'ireny sary ireny satria na ny olona ary gaga amin'ireny hoe oay! Oay! Fa ahoana ary izao? Fa ahoana ary izao? Satria miavaka kely. Dia ireny sary ireny an, tany Ampanihy ireny sary ireny. Izay no teneniko anareo hoe rehefa mahazo sary nareo dia alefaso aty aminay an, dia ho alefanay any aminareo ihany rehefa avy eo. Fa izay an, ataovy tsara ilay sary. Dia amin'izay mba mahita tsara daholo ny olona fa raha vao ratsy mantsy ilay izy dia mety mety ho sahirana indray ilay olona mijery an'ilay izy dia lasa tsy tsy dia tsy dia mandamina loatra e! Ya, eto izao an, dia misy namana anankiray nandefa tononkalo kely, fa ilay tononkalony fotsiny narahany fihetsika, fihetsika, fihetsika tena misy hoe mirindra mihitsy izany arakaraky ny zavatra tenenina, tena zay ary no nijery azy dia variana mihitsy hoe ary misy aingam-panahy ity namana iray ity an, andao anie ratsy e, ndao. Olombelona tokana ihany, olombelona tokana ihany no mendrika hitondra antsika, olombelona tsy ihany fa izy no tena mahavita hanafaka antsika indray ato anatin'ity fahantrana amin'ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny asan-devoly satana. Novonoina izy fa tsy mety maty, nopotehinao fa tsy nety rava, sanatria azy ny hamaly faty, mpanangana fa tsy mpandrava. Vonona izy ny hiaro anao, ny tany sy ny harena, hanome indray ilay tany vaovao tsy misy fitiavan-tena. Dia iza ary ilay olona tokana e? Iza ilay olona tsara? Iza ilay olona mendrika mba hitondra an'ity Gasikara? Marc Ravalomanana e! Izy no fidintsika. Olo tsy mena-mitahy io an, tsy matahotra ny avy any ampita satria satria izy de gasy, gasy henjana be, tsy mitovy amin'ireo gasy sasany hoe andevozin'ny vazaha be fa manana ny hazon-damosiny, mijoro tsy mba miraika. Olona manao soa izy ka raha mandeha tsy mba taitaitra. Ndao ary atambatra ny hery e! Ndao antsoina ze rery! Ndao hifanolo-tanana amin'i Marc Ravalomanana. Alatsao, fidio, amin'ny fito novambra ho avy izao, tsarovy, tadidio, 25 le numéro. Ity ary raiso ny tanako fa Malagasy iray ihany sika, lala-tokana monja ny lalako a, dia i Dada no fidintsika satria Gasy Dada, tena Gasy manan-tsaina Gasy Gasy Dada, le tia mitsimbina ny aina Malagasy Dada, le tena feno fahendrena Malagasy Dada, le mpanova sahin-tena e! Dada ihany no ekena. E! Tapitra ny fandaharantsika androany, rahampitso indray tsika manaraka ny akon'ny kandida laharana faha 25. Aza misaraka amin'ny mbs fa mbola ho avy ny vaovao rehefa avy eo. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Rahampitso indray numéro 25. Bye bye. Bye bye. 25.